shamba tafin malakasi anruani. Mistacha viam ni World Happiness Report tam titona tilombru pulsru arifti aitanan filaran fasambaran firini na maniran tan. Ni karam, ni fanuanan arat sosial, ni fasalamana miarakan faalavan ni andrenan, ni faalalan, ni atarapana, arin tifisin kulkul nun tserin zaru tam zei, a afana manjefun fasambaran oanat in firini na rei. Reto avear în firinena ful samba ce din rămânirea în tan, ni tona telombru puls ruariv. Ni om lara na foluan tei, Finland. Finland în firinena samba ce din rămânirea în tan. Man me lanza le penii social mba oca ni oa Finland. Ta fi cionat în zan, fița bun, în fana pe azan, aceam nu lați mana nasa te voțier taul. Manaraxante, țara de țara cundra fpa pe nara nouă Finland, ari avlinda da tirac. La rana faru, Danmark. Avlinda pen fiana nara sociala o Danmark. Politica rea nisan ma sabac antifirine na reitin fi fandan zani o amneasa sân fiana nandavan anru. Uacam zan fuț în zoe, mana naftona lava elana sasa cean rea mangen, flexibla țara fi fandaminana nepesan. Fanta ceam ni futkev cea huga cui Danmark, zea nisan ma tunga fatunin, fifalin, ar fi la minanțaine om niu la zem pe ceacan. Eu am la rana fatel nu a itan an Island, anisan tu era na tena ma fnașcea pe Island, ari ma piava ca ma nuca na antifiri nintin fit fin zui om las în fave am laf în reieci, ar smis fe peci. La rana fa evaci, Israel, Fanta tazam ni faezana si faafezana ma kaskian teknolozinyu lan Israel ar manana tuetsaina ma fitrika stimandrara ar mazava oazy arak'izay de miakatra koa ny toekaren'zareo. Mampiavaka azy koa ny fitazomana ny kolontsaina. Laharana fahadimy, Pays-Bas. Anisan'ny malaza amin'ny fampiroboroboana ny fomba fiainana ara-pahasalamana sy fiarovana ny tontolo iainana ny Pays-Bas. Ohatra amin'izany fotsiny izao hoe bisikleta ny entin'ny olona mandehandeha eny an-dalana. Ny Hollandais koa dia anisan'ny olona tena misokatsaina sady mahay miray iny. Laharana fahaenina, Suède. Anisan'ny firenena mandroso indrindra amin'ny resaka teknolojia i Suède ary anisan'ny tena mafy amin'ny resaka fikaroana, fampandrosoana ary fandraharahana. Ao Suède ihany koa dia anisan'ny tsara dia tsara ny resaka fahasalamana ary ny fanabeazana avolinta ihany koa dia tena mandray anjara lehibe amin'ny hatsaran'ny kalitao amin'ny fiainan'ny mponinao. Manarak'izay, eo amin'ny laharana fahafito no ahitana ny Norvège. Mahafinaritra be ihany koa ny natiora a Norvège ary betsaka ny fialamboly azo atao any, indrindra ny mifandray amin'ny zavaboary. Matanjaka be ny rafitra ara-tsosialin'zareo. Ohatra amin'izany fotsiny izao ny tsy fisian'ny fahasarotana amin'ny fahazoana fitsaboana ara-pahasalamana, ny fanabeazana avolenta ary ny servisy maro samihafa izay manara-penitra. Laharana fahavalo, Suisse. Firenena matanjaka be ara-toekareny Suisse ary ambany be ny tahan'ny tsy fananana asa ao. Ambony be ny faripiainan'ny olona any Suisse fa na dia izany aza dia anisan'ny olona tena miadan-tsaina ny olona any. Anisan'ny mampalaza ny Suisse koa ny akanton'ny zavaboary any sady ahitana karazana fialamboly maro be. Ny eo amin'ny laharana fahasivy dia mbola firenena eropeana ihany dia i Luxembourg. Firenena anisan'ny tena manan-karena i Luxembourg ary ambony dia ambony ny faripiainan'ny olona any. Laharana fahafolo, Nouvelle-Zélande. Nosy anankiray hitany atsimon'ny ranomasina Pasifika izy ity ary ahitana zavaboary kanto dia kanto koa ao anatiny ao. Anisan'ny mampiavaka an'ity firenena iray ity dia manome lanja mafy ny fiarovana ny tontolo iainana izy. Sambatra ve ny vahoaka malagasy? Raha ny mahakasika an'i Madagasikara kosa ny jerena dia raha araka ny tatitra navoaka ny World Happiness Report dia tafiditra amin'ny laharana faharaika ambin'ny folo avy any amin'ny farany ny nosy malalantsika. Mbola latsaky ny moyenne ny andisin'ny fahasambaran'ny vahoaka malagasy. Inona ary ny zavatra nanandreo firenena voatonona teo aloha teo izay tsy teto Madagasikara nefa mety hampitombo ny fahasambarantsika vahoaka malagasy? Misaotra ny anatra amin'ny farany.
Azadin manarakan page Facebook Mini Chawanao sini channel YouTube Mini Chawanao.